Aleluia. Dia amin'ny fifaliana lehibe indray raha avy malala no erabanantsika tsirairay avy amin'izao fotoana izao raha tonga indray ny fotoana izay rahantsika tanatin'izao fandarantsika vavaka fiambenana izay rahanao fandarana andramoka izao ny Aki radio ny Aki media ary ny mpikambana ato anatin'ny vavaka fiambenana indrindra moa ny groupe izay maresy izay miaraka aminay manatatosa an'izao fandara izao isan'andro dia manona ny fiadan'ny tompo amintsika tsirairay avy ary dia matoky sy mihitsy mahery tsara tolo indray tsika rehetra tratra eto amin'ity androany ity dia arabaina velonaina soamantsara ary raha velonaina ianao namakivaky tontolo andro tsy latsaka andalana ianao nivoaka ny trano ianao tafody soamantsara betsaka ny ala tao an-trano tsy tafody betsaka ny latsaka teny andalana teny fa ianao kosa notazomin'ny tanan'Andriamanitra mahery ka dia mirabanao manokana ary dia tahiny tompony isika tsirairay avy mirabanao manokana izay vao androany vao niaraka taminay teto tonga soa ianao raha androany no vao miaraka aminay eto dia tsara fantatrao fa misy foana izao fandarana izao isan'andro fa tsy ny sabotsy alina dia afaka tonga eto foana ianao tonga soa foana ianao faly foana izay mahitanao. Haleloia. Ary teteny aminao hoe tsy kisendrasena ny atongavanao eto fa misy lalina tian'Andriamanitra tongavana eo amin'ny fiainanao. Haleloia. Dia avy eo izy hiasa eo amin'ny fiainanao mihaino hatramin'ny farany mahareta hatramin'ny farany niaraka antsika amin'ny adiny iray sasany eo hivavakantsika ao fanombohana hihaino hirintsika hihaino toritentsika hihaino famelabelarana ihany koa ny toriteny izay entiko dia hivavaka ihany koa tsika androantsika hiaraka amin'ny anavavantsika Angela avy any Chine nivavaka ho an'ny fanombohana dia hitory ten'Andriamanitra navavy Marizo avy any États-Unis dia avy eo indray hitondra vavaka ho an'ny firenena ianabavy Yama avy any Koweït ka dia maritatra amin'ny farany isika tsirairay avy mirabanao ihany koa raha hoe efa paketo ianao androany zao niditra voalohany teto raha navavy Selina Very Selina tahiny tompo ianao tahiny tompo manokana ianao navavy Berta tahiny Jesosy Rodine Marie Very Selina Aimé Manambotso Erika Raka Yana Yasina Rane Varson Aimé Manambotso Aimé Lovely Angela Yu Maevare Itody Raouniso Rolianisha Jesosy Berta Sava Nairakena Fleur RSF Fleur Véronique Maoul Fali Jonathan Lantonirina Sendra Betsi Marie Rafa tahiny Jesosy daholo isika rehetrarehetra Mioraka Sandola Maman Valtina Ralatojo tonga soa isika rehetrarehetra andao aritsika anao vavaka etsika vavaka izao fandarana izao mba tena feno fanatrehan'Andriamanitra tokoa akasika ny olona rehetra izay an'izao fandarana izao dia andao ampandrosotsika ny vavaka Angela avy any Sizy nitondra ny vavaka famboana amin'ny tena tahiny tompo arana vavy Angela anao ny fitenenana. Pasteur tahiny tompo tsika rehetra fanarapahatsika tafavoreto amin'izao andro io izao hiara vavakaritsika ry Andriamanitra ranay tsirafo indrindra mbola faly misaotra anao indray izahay aminao izao fotoana izao misaotra tompo noho ny fihavanao anankiray mbola nitantananao mitahinao sy mifimbinao izahay tratra nyity andron'io ity tera sy lazana tolotra ianao tompo ray malo satria tena tianay koa ianao misaotra ny amin'ny zava-tsoa marobe izay tsy voatanisanay tompo fa tsara ianao ary mpanao tsara masina sy be famindrampo indrindra fa be fitiavana amin'izay rehetra ataonay tompo fanay ianao raha ny zavatra nataonay sy mifanaraka tamin'ny sitraponao amindrafo aminay Jesosy tomponay eo diovy izahay mba fakely tanteraka eo anatrehao fa tiana Jesosy ny ara-dalana aminao ny amin'izay ataonay rehetra ny amin'izay eritreretiny sainay indrindra ny amin'izay aleha tongotra anay tompo dia ny ara-dalana aminao tahionao ty fandaharanay andramoka izao ity ianao indray ny no hiasa ilatsaka nitsehatra amin'ity anio ity Jesosy eo fanainao masina ny no hanazava ny sainay tsirairay avy indrindra ho an'ireo izay tory teny ho an'ny pasteranay izay amelabelatra n'izany teny izany ray anio tahio ireo rahavavinay sy ranatanay izay miandraikitra mivavaka maro samy hafa ato amin'ity fandarana ity tompo
tianao ny tena hiasa mahery hanatanteraka izany rehetrarehetra izany. Mombanay rehetrarehetra tompo, tsisy miafina aminao fa miapetraka feno mandrakariva. Ny connexion-nay koa Jesosy tsy ho adinonay izany. Arofy tantany connexion-nay mba handeha soma tsara hafanay manaraka izao fandarana izao satria fantatrao tompo samy amin'ny tany lavitra samihafa izahay izao mitambatra sy mivorona eto amin'ity fandarana andramoka izao ity izao. Misaotra tompo, mankasitraka ny amin'izay zavatra rehetra nataonay, no avinay rehetra sy ny andronay dia apetraka mandrakariva eo am-pelantananao izany rehetra izany. Jesosy tomponay eo, mankasitraka fenanao ny amin'izay rehetra hitanao fa mahasoanay tsirairay avy nefa tsy voateny vavaka. Kilina feno am-pelantananao izany. Misaotra tompo malalo. Halleluja. Amen. Halleluja. Misaotra betsaka ny anabavintsika tao anatin'izay vavaka fanombohana izay. Halleluja. Isaorana azy ary dia ho tain'Andriamanitra ny ianao mankasitraka ny amin'ny fandraisana anjara. Mampamangy amin'ny ankohonana anabavy Angela Avanisina niaraka tamintsika teo tamin'iny. Miroa nidintsika amin'ny ten'Andriamanitra ary ian'ny ten'Andriamanitra tsika avy avao fa teteny aminao hoe maka baiboly ianao dia maka taratasy ianao dia maka stylo raha azonao atao dia maka toerana tsara. Fa ian'ny ten'Andriamanitra tsika androany raha tsika amin'ny anabavintsika anabavintsika Marie-Jo avy any États-Unis miaraka amintsika amin'ity androany ity. Andonina Suzel, Zina Théoda, Mamie Rasoerniena, Mamie Thierry Ralbenja, Tahir Mario, Marie-Jo, ngatsy nahazo nareo teo. Ratsy ny connexion. Ary ny taty amiko ohatrany tsy dia naninona. Tapaka ve? Tapatapaka. Ilana tsiny. Tapatapaka dobiny any aminareo rehetrarehetra mba tiako fantatra izay zavatra eo ny aty amiko ohatrany tsy tapatapaka. Ohatrany tsy dia nahita tapatapaka fa nefa mety misy fotoana koa nandalo kely ny faratsiana connexion fa ho tsara ihany io rehefa avy eo ndao apetrakantsika amin'ny Halleluja. Misaotra an'Andriamanitra. Ndao aritsika eno hira dia teteny aminao hoe androany ianao ny rahanao amin'i Jesosy tsy ny tsara ihany na ny ratsy ihany fa ny zavatra teneninaao androany dia izao hoe nahatsiky Jesosy natomany Halleluja. Dia lanjaiko am-pifaliana ny azo fijalianao raha nandalondalo zavatra mafimafy ianao androany eto am-pitsikiny io ry havana malala fa tsy ianao no mitondra an'io fa Jesosy miara-mitondra anao an'io raha mety mono nataonao dia iterin'Andriamanitra ihany koa ianao hoe natsiky natomany Halleluja. Andao ataontsika izany izany ho voninahitra Andriamanitra. Dia tokentsika rinan'izany. Tia tanàna ketsika anatin'izany izany. Halleluja. Sami derako anao. Isani ni fukuna ilota fifalina na isentu idera na miani Nidukun fuku. Halleluja. isentu kumisuku melaza fitali Irende tini. Yirako anao. Kasako ny teny. Izao fanekeny izao. Halleluja. Miaso fijaliana. Zay nanavotana. Halleluja. Eo aritsika rehetra. Natsiky natomany atsika amin'ny antsika foana zany. Mbola iderako anao niala ny atsika mamala tsy ala aminao Halleluja. Mafaly amina ota
tsika rehetrarehetra. Alléluia. Ohatrany teny zany rehefa tsy jova dia ry abako alléluia na tsika natomany io mety foana ry malala antsika an'Andriamanitra foana io alléluia. Matetika be tsika raha hoe tsika ny antsika an'Andriamanitra nanomany koa olona mieritreritra zany hoe manompo an'Andriamanitra fa izy ro mitambatra mihitsy na mafana na mamanala na été na hiver dia tia an'Andriamanitra foana tsika alléluia. Topoy amin'ny fifalian'Andriamanitra dia hita fifaliana mihitsy ianao miaraka aminy alléluia. Hotain'Andriamanitra tsika tsirairay avy raha mbola misy tsy narabaiko teto tia narakoto ary zaka dia zay angamba mbola tsy voaravako teo tahiry mareo moa efa narabaiko teo Andolina Suzel efa narabaiko teo Rolianisa elatseninao zany izy zany dia henontsika indray izy androany misaotra anabavy Linda zay daholo angamba mbola tsy voaravako teo dia tahiny Jesosy tsika mino efa vonimbonitsika hihaino tenin'Andriamanitra avy hatrany ary tsika hiaraka amin'ny anabavintsika Marizô zoko Marizô ihany koa moa izy dia ndahoary tonga dia ny tenin'Andriamanitra tsika rehefa tsika miheno eto mahireza daholo mino finaritra ary tsika rehetra miaraka amin'ny zoka Marizô. Faly miarabantsika rehetra indray mpanaraka ny fandaharana vavaka fiambenana dia tononoka amintsika rehetra ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo hanapaka ao am-pontsika tsirairay avy indray ao anatin'ity fotoana ity. Ny ten'Andriamanitra izay angalantsika fampahezana indray androany dia hitantsika ao amin'ny Jaona 5:5-20. Jaona 5:5-20. Vakitsika ny soramandry manao hoe niakaran'i Jesosy tany Jerosalema sy nasitranan'ilay naraha teo anilan'ny Fariny Betesda ary ny teny navan'ny Jiosy izay nanometsiny azy. Vatsika ilay teny eo amin'ny 5:20. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa avy ny andro ary tonga ankehitriny izay andrenesany maty ny feon'ny zanak'Andriamanitra ary izay mandre dia ho velona. Amen. Alléluia. Izay mandre dia ho velona. Amen. Izany indray ry havana ny teny hoentintsika mifampahery ao anatin'ity fotoanandroany ity dia homany ny baiboly homany ny stylo andraisana naoty raha misy zavatra tokony ho raisintsika ao anatin'izany tenin'Andriamanitra izany. Hijery tantaran'i Lazarosy tsika fitiantsika ny tantaran'i Lazarosy ao amin'ny Jaona 2:1-20 tsy ho vakiantsika ilay izy fa ho fitipitiantsika satria lavalava ilay izy dia teto moa izany Lazarosy dia anadahany Marta sy Maria dia rehefa narary izy nandritra amin'ny fotoana fohy dia maty ary rehefa maty efatr'andro izy dia nalevina ao am-pasana dia tamin'izay fotoana izay moa nandre Jesosy hoe maty Lazarosy dia nalahelo izy dia nitomany izy votonalahelo ny fony dia teny anareo fianakaviana izy hoe andaotsika ho eny am-pasana ary ijery azy dia tsy sanam-po moa tamin'izay fotoana izay hoe ho atsangan'i Jesosy Lazarosy izany tamin'izay fotoana izay satria izy
efatr'andro ny maty ary Marta ary dia niteny mihitsy hoe efarany izy ozy izy Jesosy ny maty mety efa maimbo izy zay fa tsy nasakana an Jesosy zany fa hoe akodiavo izy ny vato dia niantso tamin'ny feo mahery Jesosy hoe Lazarosy mivoa dia nitsangana Lazarosy mivoaka tao anaty fasana dia velona Lazarosy. Aleloia. Tahaka izany ny fahefan'i Jesosy ry havana. Rehefa namoaka ny feony Jesosy dia nandre Lazarosy tao am-pasana dia nitsangana ho velona indray satria mahery ny feon'i Jesosy ry havana. Manam-pahefana zany feon'i Jesosy zany rehefa miantso niza atsoiny zany Jesosy zany amin'ny fotoana dia velona ry havana. Niza mandre an'izany feon'i Jesosy zany. Inona moa ilay feon'i Jesosy? Le feon'i Jesosy zany tsy amin'ny hoe maty eo am-pasana ihany no hoe tafatsangana zany feon'i Jesosy zany fa ho atsika izay mbola velona eto ambony tany ity koa dia anisany ho velona raha mandre an'izany tenin' Jesosy zany. Eto ambonin'ny tany dia misy karazany roa ny fiainan'ny olona. Dia misy ny olona maty fahavelona. Inona moa ny atao hoe maty fahavelona? Ny atao hoe maty fahavelona dia olona velona ara-nofo fa maty ny ara-panahiny. Izany hoe ny maty ara-panahy dia efa fantatsika fa ny olona izay tsy mbola nibebaka niala tamin'ny fahotana, tsy mbola nandray an Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany. Ny tenin'Andriamanitra dia miteny ozy izy eo amin'ilay teny hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa avy ny andro ary tonga ankehitriny izay andrenesan'ny maty ny feon'ny zanak'Andriamanitra ary izay mandre dia ho velona. Amen. Ny feon'ny zanak'Andriamanitra, feon'i Jesosy. Jesosy dia tenin'Andriamanitra. Ty tenin'Andriamanitra izay zaraiko aminao ty zany ilay feon'i Jesosy izay mandre an'izany tenin'Andriamanitra zany dia ho velona. Amen. Aleloia. Ka androany ry havana, raha manaraka an'izao fandaharana izao ianao, tsy fantatro momba anao, tsy haiko izay matimaty eo amin'ny fiainanao tsy fantatro ny ara-panahinao fa izao raha mbola tsy mibebaka ianao, raha mbola tsy niala tamin'ny fahazaran-dratsinao, raha mbola misy zavatra maro mamatotra eo amin'ny fiainanao dia fotoana androany. Fotoana androany avelomana izany fiainam-panahinao zany raha ohatra ka manaiky mibebaka ianao, mahafoy fahotana ianao, mahafoy an'izay rehetra tsy araky ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ianao dia mandray an Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao anio. Mandray an'izany tenin'Andriamanitra izany ianao androany dia ho velona ny ara-panahinao, ho velona mandrakizay ianao. Tsy ho eto amin'ity tany ity zao tontolo izao ity ihany ianao no velona ry havana fa amin'ny fiainana mandrakizay. Rehefa miala eto ianao dia ho velona mandrakizay ny fanahinao. Ampitsahivoko atsika fa raha miala eto amin'ity zao tontolo izao ity tsika dia lalana roa no izorany fiainan'ny zanak'olombelona. Dia ny anankiray makany amin'ny fahafatesana faharoa na ny afo be ozy izy tsika ary ny anankiray dia makany amin'ny fiainana mandrakizay na ny paradisa zany. Jesosy Kristy efa nampanantena antsika fony izy niala teto ambonin'ny tany hoe andeha hanamboatra fitoerana ho anareo ozy izy. Dia any an-danitra io fitoerana izay omanin'i Jesosy ho antsika tsirairay avy io. Ka ny olona maty fanahy ry havana dia tsy ahita an'izany fiainana mandrakizay izany mihitsy. Ka androany fotoana izao za tena miteny anao hoe famindrapon'Andriamanitra no mbola andrenesanao an'ity teny ity androany mila miverina amin'Andriamanitra ianao. Mety raha ohatra ianao efa tafaverin-dalana, raha ohatra nangatsiaka ny ara-panahinao na ianao mbola tsy mibebaka mihitsy mbola tsy nandray an Jesosy mihitsy teo amin'ny fiainanao dia fotoana androany miverena ianao. Tenin'Andriamanitra ry havana miteny
zay manatonao izy izy dia tsy mba ho lavitra io mihitsy zany ny tenin' Jesosy zany. Jesosy ry havana tia antsika, tianao Jesosy, tiany mpanota Jesosy ho vonjena, andova le fiainana mandrakizay. Androany raha renesinao zany teny zany dia manapa-hevitra ianao fa mbola tsy tara ry havana, mbola men'Andriamanitra fotoana ianao andrenesana an'izany teny zany hoe zay mandre amin'ny feo an'izany zanak'Andriamanitra izany ozy izy, zay mandre an'izany ozy izy dia ho velona. Ny feo an'ny zanak'Andriamanitra hoy aho efa voalazako taminao teo dia ny tenin'Andriamanitra izay toriany mpanompon'Andriamanitra maro aminao. Tsy haiko hoe efa hafirina ianao na eno zany tenin'Andriamanitra zany na vao androany mihitsy ianao nandre dia tianao Jesosy iverenao aminy. Vakitsika kely eo amin'ny 5:20 amin'io Jaona 5:5 ihany andininy 5:20 vakitsika izany teny zany manao hoe azagaga amin'izany fa avy ny andro izay andrenesan'ny olona rehetra any am-pasana ny feoany dia hivoaka izy izay nanao ny tsara dia ho any amin'ny fitsanganana ho fiainana, fa izay nanao ratsy kosa dia ho any amin'ny fitsanganana ho fanameloana. Tena ratsy be le eo amin'ny 5:20 ry havana, ratsy be zany hoe ho any amin'ny fanameloana mandrakizay zany ny olona anankiray. Andriamanitra ry havana raha namorona ny elo tsy natao an'ny zanak'Andriamanitra zany, tsy natao an'ny olombelona zany elo zany, fa natao an'ny devoly sy ny anjeliny. Fa ny zavatra omaniny Jesosy ho antsika olombelona dia le fiainana mandrakizay izay efa nampanantenainy antsika hoe andeha hanamboatra fitoerana ho anareo ozy izy dia ho any amiko koa ianareo raha hatrizay. Dia izay tenin'Andriamanitra izay ry havana no entiko amintsika androany hoe safidy ny fiainana, fa raha mbola velona dia mividiana ny fiainana mandrakizay. Fiainana mandrakizay ry havana ny tsara indrindra, ary Jesosy tsy maniry ny olombelona mihitsy ho any amin'izany fanamelohana izany, ho any amin'izany afobe izany, fa ny tiany Jesosy ny fanahy rehetra dia vonjena ary andova le fiainana mandrakizay izay efa nampanantenainy. Tiantsika Jesosy ry havana, ary raha nandre an'izany teny izany ianao androany dia matoky fa ny fanamasin'Andriamanitra no hikasika ny fonao hahatonga anao hanapa-kevitra amin'izao ora sy fotoana izao, satria ny zava-misy dia efa iarahantsika malala fa efa akaiky dia akaiky ny fiavian'i Jesosy. Ary raha ho avy izany fotoana hahatongavan'i Jesosy izany dia tsisy tsony ny hoe izay vao hibebaka, tsisy tsony ny hoe tsisy tsony ny hoe mbola voavonjy indray mbola ho avy indray ny fotoana manaraka rehefa tonga Jesosy vao hibebaka sy hanao an'izao. Tsy ry havana, indray mandeha ihany Jesosy no tonga eny amin'ny rahoanlanitra, indray mandeha ihany izy no tonga eny, ary izay rehetra nandray azy no tafiakatra eny amin'ny rahoanlanitra. Fa izay rehetra mbola nanota, izay rehetra mbola niaina tamin'ity fiainana izao tontolo izao ity dia tavela eto. Ka mino ary havana fa tsy ianao izay nandre androany no mbola ho tavela. Tsy fantatrao na ty ny toriteny farany ho renesin'ny sofinao ry havana, fa raharoto ny fotoana dia ny mbola misy feo an'Andriamanitra, dia ny mbola misy feo, dia ny mbola misy tenin'Andriamanitra hoentin'ny mpanompon'Andriamanitra izay ny sorany amin'ny fotoana ohatran'izao raharoto fotoana andraisanao an'izany. Fa ho avy ny andro tsy ahitanao sy andrenesanao an'izany tenin'Andriamanitra izany intsony ry havana, fa ankehitriny mbola famolapon'Andriamanitra. Matoa ianao androany mbola mandre, matoa ianao mbola tonga eto amin'ity fandaharana ity, matoa mbola miaino ny sofinao dia izao hoe tianao Jesosy, te hiditra ao anatinao izy, te hiditra tsehatra ao anatin'ny fiainanao ray manontolo izy, ary te hametraka anao amin'ilay toerana tsara izay efa nomaniny dia le fiainana mandrakizay ry havana. Misaotra ny Tompo
ny amin'izany tenin'Andriamanitra izay nampitondray ny androany izany dia mivoninahitra dia omentsika azy rery ihany tao anatin'izao fotoana izao. Halleloia, amen. Alleloia. Isaorantsika an'Andriamanitra. Misaotra betsaka ny anabavy Marizao tsika tao anatin'izany teny izany. Alleloia. Za mino a. Mahafinaritra ilay toriteny a. Hitanao ohatry ny hoe anjomara zany. Anjomara. Zany atao hoe anjomara. Tonga amintsika tahaka ny anjomara. Dia nitsoka anjomara. Ny toriteny anabavy Marizao teo. Fa nitsoka anjomara. Anaitra antsika amin'ny torimasontsika. Raha nampaherenareo a. Aloha mankasitraka azy. Dia mampahery azy ny tenin'Andriamanitra zany. Ary manampy antsika be dia be amin'ny fitoriana eto. Fa misaotra anao ranabavy Marizao a. Misaotra. Mahafinaritra ny tenin'Andriamanitra. Mahafinaritra ny toriteny ary manaitra. Halleloia. Dia isaorana azy zany a. Ho tain'Andriamanitra ne a. Ianao sy ny ankonanao. Dia misaotra antsika izay akasitraka anazy satria mampahery azy raha mankasitraka azy eto nareo a. Fampaherezana azy a. Ary tonga azy ahery mbola androso bebe kokoa ihany na dia efa mandroso ary. Dia misaotra betsaka fa sady mamy a no manaitra zany toriteny zany a. Ilayntsika zany a. Toriteny zany amin'izao fotoana izao. Za mino a. Fa misy olona mihitsy antefan'izany teny zany eto asomba ity ny toriteny farany eninao a. Tsy haiko impirina ino ianao izay. Fa saintsaino. Ary tsy manina mihitsy nataony hoe tahaka ny tia aza ny farany. Dia raiso. Dia akatoavy. Dia ampiaro amin'ny fiainanao aza avela nandalo fotsiny a. Izany teny zany. Mahafinaritra ilay tenin'Andriamanitra iresaka fananganana isika androany. Halleloia. Iresaka fananganana isika androany. Hianatra ny rindrina mbola tsy narabaiko ary mandy lalao mbola tsy narabaiko a. Emy manambotsoa efa narabaiko a. Sendra Betsi mbola tsy narabaiko a. Tiana Malala mbola tsy narabaiko. Tahin'ny tompo daholo nareo a. Izay mbola tsy voaraba teo a. Zay daholo nga Sandrine Erika koa mbola tsy narabaiko a. Tahin'i Jesosy Lantony efa narabaiko a. Halleloia. Fa ny ngeza mitanareo Ursula mbola tsy narabaiko koa tahin'ny tompo. Halleloia. Anohy ary tsika amin'izao fotoana izao. Anohy tsika. Misaotra anareo amin'ny fampaherezanareo ny anabavy Marizao. Jaona toko 5:5 iresaka fananganana tsika androany ary maretatra amin'ny farany ianao. Halleloia. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa. Ho avy ny andro a. Misy roa kely eo. Dia misy koa ho avy ny ora. Ho avy ny ora, ho avy ny andro. Petraka tsara mihitsy io. Ny andro sy ny ora, sy minitra sy ny sekondra, ho avy izay. Halleloia. Ho avy ny andro a, ary tonga ankehitriny. Izay andrenesan'ny maty ny feon'ny zanak'Andriamanitra, ary izay mandre dia ho velona. Halleloia. Ho avy ny andro. Maty aloha ny olona. Ho avy ny andro. Andre daholo ny maty. Tsika raha mijery an'ilay any Apokalipsia misy teny ohatr'izao. Dia azontsika antoka ny famarina izany teny izany. Apokalipsia 2:20 misy teny manao hoe ary ny ranomasina dia namoaka ny maty tao anatiny. Ary ny fahafatesana sy ny fiainatsita namoaka ny maty tao aminy. Dia samy notsaraina araky ny asany avy izy. Zany hoe misy maty zany a, tsy hoe misy fa ny maty zany a dia ho tsaraina. Ny olona tsaraina zany olona afaka maheno ny didim-pitsarana ho azy. Dia eo daholo samy mihaino. Maty daholo ireo a fa atsangana. Mba hanino, mba heno ny fitsarana anazy. Zany hoe maninona zany? Dia maty ary dia andrehana azy. Ho avy ny fotoana. Fa zao ravana malala. Mahafinaritra Jesosy. Mbola tsy niandry an'io izy. Dia efa nanam-pirofo fa ny feo an' Jesosy a afaka maheno azy a na ny maty a na ny velona. Na ny maty na ny velona. Ary tsika zao eto androany a velona daholo tsika. Mitempo ny fotsika. Fa mety misy karazan'olona roa eto androany. Misy ny velona mitempo ny fony, mihiratra maso, miteny ny vavany. Fa velona koa ny ara-panahiny. Fa mety misy koa eto. Ary tsy loazany zany rehefa ohatr'izao. Ary zany indrindra anaovana izao fandaharana izao mba ho an'ireto karazan'olona izay maty fa velona hozy anabavy Marizao. Zany hoe velona ihany izy. Mitepy ihany ny fony.
afaka miantoroteny ihany izy, afaka mahita ihany izy, afaka miteny ihany izy, afaka mihetsika izy fa maty ny ara-panahiny. Maty ny ara-panahiny. Ary androany tsika dia tena tsy mbola le fananganana antsika rehefa tsika maty, fa iresaka ny fananganana antsika am'izao tsika velona zao. Anangana antsika anie Jesosy anatin'ity toriteny ity. Halleloia. Avy ny fotoana izy. Tonga ny andro izay andrenesan'ny maty ny feon'ny zanak'Andriamanitra. Ary izay mandre dia ho velona. Misy maty maromaro tao amin'ny Baiboly tao. Nandre ny feon'Andriamanitra. Nandre ny feon'i Jesosy. Ny olona ny teny fa tsy ny fo. Misy maty dia mitomany eo daholo ny olona, tena ninona ny lozanao miferena dada, miferena neny. Fa iny tsy maheno. Le olona miteny, ny olona ihany ny maheno azy. Fa ny zanak'Andriamanitra, Jesosy ry havana malala, dia ny maty mbola afaka miresaka aminy. Ny maty mbola afaka miteny aminy. Raha tsy be zany maty fanahy zany raha nampahavianitra ny dia mbola afaka ny resaka. Misy karazana maty anankitelo teneniko anao reto. Misy ao amin'ny Luka, andao tsika hijery karazana olona efa maty anankitelo nandre feon'i Jesosy. Maty ny resahan'i Jesosy tao amin'ny Baiboly. Izy fotoana efa nitorian'izy ireto fa misy tamintsika tsy nare nefa tany alavitra be fa ela be nitorian'ity teny ity. Izy hijery tenin'Andriamanitra any amin'ny Luka. Any amin'ny bokin'ny Luka, Marka aloha andao Marka mivakitsika voalohany. Marka 5 dia 9:20 nahasitrana Jesosy ilay vehivavy narary 12 taona tsy nananganana ny zanaka vaviny Jairo tamin'ny maty. 9:20. Ary efa nahita nitsambokely indray Jesosy dia tonga tetsy ampita ary ny vahoaka betsaka nitafangona teo aminy. Dia teo amoron-dranomasina izy. Dia avy ny anankiray tamin'ny mpanapaka ny sinagoga, Jairo ny anarany. Ary rehefa nahita Jesosy izy dia nikohaka tamin'ny tany. Teo atongany ka ningavy fatratra hoe marary efa ho fatiny zanako vavy. Andery mametra tananao aminy, mahositrana izy ka ho velona. Ny olona tsy nandeha Jesosy, mbola tsy nandeha Jesosy. Mbola nanasitrana vehivavy anankiray narary niditra amin'ny 12 taona. Ny aretina ny omby. Ny fahafatesana ny nanantony. Haitsika tsara zany hoe mamonjy ain'olona fa tsy azo mipetrapetraka ianao. Miazakazaka daholo ny dokotera, miazakazaka ny lasa miazakazaka makany amin'ny farmasia no mividy fanafody, lasa miazakazaka. Entina aingana miditra bloky, tsy fantatro, miazakazaka, tsisy olona mihitsy hoe sady mbola mamaky gazety ny tsabo olona marary mafy, tsisy an'izany. Na hoe mandeha dia milamina fa tena manenjika fotoana. Fa Jesosy tsy nanenjika fotoana. Jesosy ve ravana tsy te halala? Jesosy ve tsy tia anao? Jesosy ve tsy tia an'ity lehilahy ty? Tena tiany. Ary tia nositranina. Fantatry Jesosy ny zavatra mitranga. Ny olona efa mikoropoka ry. Aiza ny mpanafody? Aiza le Jesosy natsony? Aiza ny ohatr'izao e? Jesosy mbola nisy olona teo akaikiny. Diana n'inona? Mbola nanasitrana n'iny izy. Zao nefa ny zavatra nampalahelo. Ary raha mbola niteny Jesosy dia tonga any amin'ny 9:30 tsika zao. Ary raha mbola niteny Jesosy dia tonga avy tany amin'ny mpanapaka ny sinagoga na hoe efa maty ny zanakao vavy. Nahoana ny mbola manahirana mpampianatra ihany ianao? Kory salamontra hozy anabavy azy ny tena izay mihitsy. Nahoana ny mahatonga zany? Patron, mahaiza monina patron. Tsy namantsika tsony izy. Asa manirina an' Jesosy tsony fa tsy avotra tsony. Tena mihitsitra izy ho. Mba tantara. Misy fotoantsika amin'ny fiainana, misy olona ohatran'io. Ahoana? Maty? Tsisy hevitra tsony. Impiry ny fiainantsika ny tenenin'ny olona an'izany? Na tsy voatery olona fa natrangan-javatra. Miteny amintsika efa maty io.
ianao vao hanomboka dia hivavaka hitady an' Jesosy ny olona efa miteny efa potika fa tsisy raisina ntsony amin'io. Raha sendran'izany ianao dia ny ataonao dia tsotra ny miverina mivavaka ihany. Halleloia. Teto dia ny tenany efa maty. Fa ny zavatra mahafinaritra dia ny fahina amin'ny telopolo mba marianao baiboly fa tsy nahoany Jesosy izany teny nataony izany. Tsy nahoany. Teo izany ny olona hitan'i Jesosy misy ny tantara teo. Hitanao, tena maty izy. Zao ny hafatra farany peloma hono tata. Tena niakatra ke masony. Tena maiza mionona patron, maiza mionona chef, maiza mionona. Dia efa mitomany daholo ny olona ao an-tanàna lasa izy. Natao antsika izy. Samy miteny izay teneniny teo. Jesosy mijery ohatr'izao. Jereny Jesosy, tsy nahoany Jesosy ahoana? Tsy nahoany Jesosy. Itao zavatra tsy ahoany izany. Tsy ahoany Jesosy. Zavatra tsy makaizy izany. Halleloia. Ianao no mikoropaka amin'io. Ny olona mpitantara mahita maso no mikoropaka amin'io. Fa Jesosy tsy mikoropaka amin'io. Ianao no mitaitaina amin'io olana io. Jesosy mijery an'io tsy ahoana izany. Tanao tsy ahoana izany. Hoe tsy ahoana, tsy ahoako. Ninona zavatra mitranga eo dia jerenao ohatr'izao izany. Dia tsy ahoany Jesosy izany. Io aretinao tsy ahoany Jesosy io. Tsy hoe tsy ahoany tsirarainy. Fa tsy ahoany amin'io tsinitsiny. Jereo tsara ny tenin' Jesosy. Tsy nahoany Jesosy izany fa izany teny nataony izany fa hoy izy tamin'ilay mpanapaka ny sinagoga. Aza matahotra mino fotsiny ihany. Aza matahotra mino fotsiny ihany. Ary tsy misy olona navelana nanaraka azy afa-tsy Petera sy Jakoba sy Jaona rahalahin'i Jakoba. Fa maninona moa izy telo lahy? Izy telo lahy ireo anisan'ny mpianatra Jesosy nahery finoana indrindra. Jesosy rehefa andeha hanangana amin'ny maty dia mahavariana fa izy telo lahy foana netany. Satria maninona? Tsy mila mpamendrifendro Jesosy. Raha teo matio, Jesosy tena sao dia mba tsy velona. Tena sao maty tonga izy Jesosy. Maninona Jesosy raha mba zao ny atao ka sy fotsiny ny fon'izy menakamo dia aza vela malahelo efa maty io. Ianao mpamendrifendro. Jesosy tsy mila mpamendrifendro. Jesosy tsy mila olona tsy manam-pinoana. Fa izay manam-pinoana no entina nanaraka azy. Raha mba tianao no entin'i Jesosy hanao fahagagana. No entin'i Jesosy hitondra-bavaka. Entin'i Jesosy rehefa misasa an'Andriamanitra ao atao. Ianao no entiny. Petera, Jakoba sy Jaona dia mila manam-pinoana ianao. Ny mpianatra Jesosy tsy nitovy ny finoany. Fa ireo telo lahy ireo no tena natoky azo Jesosy antoka fa ireo tsy amendrifendro. Fa rehefa nentin'i Jesosy ireo anangana ny tanjona dia ireo mino fa hisitsanga. Halleloia. Dia tsy nisy olona navelana dia. Ary no tonga tao an-tranon'ny mpanapaka ny sinagoga izy ireo dia hitan'i Jesosy sy ny tabataba. Dia ny olona izay nitomany sy ny naonaona. Naonaona be. Misy olona efa mitomany ohatr'izany dia rehefa le ohatra zazakely mitomany. Hoe zazakely mitomany. Dia atao eniny fotsiny. Dia efa misy zavatra atao efa mahavariana azy. Dia rehefa izy dia mangina kely dia tadidiny kely indray mitomany. Atao nangina izy. Dia nitareba tsy misy zanakely manao ohatr'izay. Efa hevitra sisa. Feo sisa fa efa tsy te hitomany zao fa te ho rarahina fotsiny sisa. Dia tonga tao an-trano mpanapaka sinagoga izy dia naonaona ny olona. Ary rehefa niditra izy dia niteny taminy hoe fa nahoana ireo mitomany sy mitabataba sy mitomany? Tsy maty raha zazavavy fa matory. Natonga Jesosy tsy nanao tsinitsinina ilay olona nitondra ry havana malala. Ilay olona nitondra ilay hafatra hoe maty izy. Jesosy tsy ahoany Jesosy izany satria izao amin'ny Jesosy tsy maty fa matory. Inona moa tokony hampikorapaka aminao amin'ny olona matory? Fa ny fahitan'ny olona ny ho maty no nampikorapaka ny olona. Fa tokony ho fantatry ny olona fa niza miteny Jesosy ny tompony teny farany. Jesosy. Tsika rehefa mihaino feo dia tsy maninona mandalo daholo ny feo rehetrarehetra. Ny devoly afaka mandefa bitsika feo mampatahotra anao. Fa ny ataonao an-tsaina foana dia tsotra. Iza kay ny tompony teny farany? Jereo daholo amin'ny baiboly ao. Inona tsy niteneniny farao?
Inona tsy nitenen'ny Nebokadnezara? Inona ny tsy tenen'ireo mpanjaka rehetrarehetra izay niady tamin'ny zanak'Israely reo? Tamin'ny andron'ny Josafata, tamin'ny andron'ny Nehemia, inona avy no nitenen'ny fahavalo? Tonga hatramin'ny hoe ny Andriamanitra reo izany tsy fakeo anatrehanay, tsy mbola nisy najanona teo aminay izany, na iza n'izy Andriamanitra. Afaka miteny ny olona. Fa iza ny tompony teny farany? Andriamanitra foana. Tsy mbola nisy mihitsy tao amin'ny baiboly tao ka tsy Andriamanitra ny tompony teny farany na Jesosy ary tsy nisy. Afaka miteny foana aloha melohany iny. Fa ny hafaran'io dia izay tenenin'Andriamanitra no marina. Ka Jesosy tsy nahoana ilay olona niteny satria zavatra fantany. Ianao mety olona matory dia hitomany. Tena tory izy. Tena natory izy reto a. Tsy hanao an'izany ianao a. Ka izay ny fahitan'i Jesosy. Matory io fa tsy maty. Nahoana ianareo no mitabataba sy mitomany? Tsy maty kely zazavavy fa matory. Ianao no mitomany. Indraindray antsika mbola tsy maty kory ary ilay izy a. Fa vao manomboka marary mafy dia efa mitomany tsika dia efa manao veloma. Indray andro a mampimety tatabe anay taloha. Narary mafy. Efa meza moa izy satria efa fahony efa ela izany. Fa nizatra iray izy seo. Narary izany izy dia andeha hoentina hivoaka ny trano izy, tsy nety nivoaka izy. Tena velona teo ambony fandriana. Teo amin'izay izy niakatra ohatr'izao izay ny masony. Hitanareo mason'olona miakatra ohatr'izay. Dia rehefa miakatra ohatr'izay ny mason'olona rehefa maty dia atao ahoana? Atao ohatr'izao. Raha manao ohatr'izao mason'olona dia atao ohatr'izao. Dia mikipy dia maty. Taitra be mihitsy izay. Mason'ny dadabe anay ohatr'izao a. Dia nitomany ilay maty. Ny sasany tsika olombelona tena ka izay moa maharovavy be ny fianakaviana. Ohatr'izao dadabe. Tonga dia lasa ilay kozina reto niasakasaka tonga dia nivoaka ny tokotany nidina tany ambany. Niasakasaka eraky an-dalana maty maty dadabe maty papa. Mety misy afaka moa mihaino an'ity dia mety mahatsiaro an'ity tantara ity. Vehivavy reto tonga dia nikoropoka daholo dia maty ka dia efa tao an-trano daholo izay tamin'izay rehefa izay moa zatra ho famangy. Tao. Izay olona vao tonga avy any ambany any a tonga dia efa nitsenain'ilay kozina ilay maty tonga dia mitomany daholo miakatra avy any. Dia dadabe anay nanao ohatr'izao masony. Dia mitomany daholo amin'izay ny olona. Mandriam-piadanana dadabe. Dia atao ohatr'izao tokony hikipy izany. Natao ohatr'izao masony ohatr'iny natao ohatr'izao. Mbola niratra. Ay mbola tsy maty. Izy nieritreritra fotsiny anao moa izany fiainako izany. Nahirin'ny olona mbola tsy maty dadabe. Tsika izany a mbola tsy maty koa izy dia tsika mieritreritra fa maty io. Izy mbola mieritreritra ny ho avy nahoana ilay izany ay. Dia tsy maintsy andao an'ity trano ity izany dia efa ozy ilay mandriam-piady nihiratra izy zanga maty ozy izy fa tena loza tamin'izay olana. Tsy mbola niakatra ny masony fa mba mandinika izy. Alleloia. Nampimengy izany a. Nampimela izy taty aoriana efa maty amin'izay ka ela taorian'izay izy maty tena maty. Dia lasa natsiaro hoe tena ary ity dia mbola tsy maty koa izy efa natao an'ilay nahirina ohatr'izao ilay izy. Dadabe mbola tsy maty. Fa tsika olombelona izany ilay izy mbola matory. Efa lazaintsika maty. Fa ny an'i Jesosy efa tena maty ny fahitany olona. Iny efa nangatsiaka. Efa nangatsiaka. Fa amin'i Jesosy mafana sy ny mangatsiaka anazy ny aina, tompony aina, fananganana maty sy fiainana. Halleloia. Ndriry dadabe ozy izy soa. Tantara tena nisy izany dadabe anay mihitsy. Papampanay tamin'izany. Izay aloha izay liako izay no meme tamin'izay. Meme satria tendra be tsy izay nieritreretra hoe io ilay mampimanina. Mbola nihitra any dadabe. Dadabe mbola mieritreritra kely hoe ahoana ny tena ahoana izany mety hoe maty. Ny ianao tonga dia efa maty ny eritreritro. Ny olona mbola tsy maty fa aza maika anao an'iny ianao. Nampime kely tamin'izay. Dia izao tenen'i Jesosy hoe maninona ireo no mitomany.
fa maninona ianao mahita olona matory de mitany ianao no mitomany amin'io satria ianao fa lasa lavitra be ny sainao za zao a mitodika amin'ny anabaviko zay nresaka tamiko teo marary a andalo fandidina de zao no teneniko anao mbola tsy nididina aloha ianao hatreto mbola ho avy zany fa afaka tena koa zany afaka tena hoe tapahana hatreo zany firy la firy nitadidiko mihitsy le anabava mety mijery atsika eto izy tamin'ny 2017 tany mety nambavaka inona zavatra antranga tena sa 2018 tokony opéreny io vehivavy io de fa le mandeha makany amin'ny todinety nambavaka teto raha eto ianao de tahiny Jesosy ianao elaela zay tsy nahitanao mantsy nety nambavaka de fa hoe vita zany de natao ny analizy rehetrarehetra vodidina de eto nambavaka de miaraka mivarina analizy mihitsy de fa hoe reo zany a hodidina nefa mifaniriny tsy hodidina de inona mifanirianao mba tsy hodidina ka Jesosy ny tena angatao zay iliriny volareo na inona fa ho azonareo zany ndao arety nambavaka ianao nety nambavaka de hitanareo le ohatra hoe 10 andro alohan'ny opération de mandeha manao rendez-vous amin'ny anesthésiste sy ny tsy haiko avy ohatr'izay de jerena de iverena ny tarafiny tsy tao ntsony le aretina tokony andidina teto zany no seho a tsy hoe tany amin'ny toerana hafa tany ka hoe boky ny vakitsika teto zany no miseho mbola misy olona miaraka amintsika eto nahatsiaro an'izany tam'izany mbola tsy live ohatr'izao mifandarantsika fa mbola tany amin'ny groupe na messenger tsika no miresaka tsy nodidina vakivava mivadiny zany le vehivavy zany tena enjany zany izy maona izy tsy nididina izy izy nefa za zao mahita hoe tokony didina ino didina ka itsika tonga de mahita an'le maty dadabe mbola tsy maty de ahiritsika ny masony fa raha Jesosy io na efa mikipy aza ny masony matory io halleloja taky ny avy lanitra sy ny tany ho a fa avy n'Andriamanitra sitsika fa ny zavatra tena niloko hevitra anao da eraka amin'i Jesosy tsika tadidiny rodinina tsy nididina izy tsy haiko raha tefa teo rodinina tam'izany zao ny tenean'i Jesosy de ny ome azy fantatra ny olona fa nandroaka azy izy rehetra izy ke nitondra ray aman-dreny razavavy mba hiakatra mba amin'izay olona teo aminy de petera Jakoba sy Jona zany kanitra tao amin'ny isan'ny razavavy andiny fa raika bebapolo de nandray ny tanany razavavy izy ka niteny taminy hoe talita laisa zany le tanany le zazakely zany efa razavavy efa maty laisin'i Jesosy ny tanany talita kumi o talita kumi io inona dika le talita kumi zany hoe raha dika ry zazavavy ho za aminao mitsangana halleloja talita kumi o sady safosafony Jesosy aloha ohatran'le zazakelitsika foazina maraina andeha hianatra ireny talita kumi o zazavavy ho ia aminao mitsangana inona zavatra antranga tonga de nitsangana niaraka tam'izay izy hafa nandeha efa 12 taona izy niaraka tam'izay talanjona ny olona ny maty mahino an' Jesosy i vehivavy io a vo maty vo eo io mbola mafana io de niteneniny Jesosy moramora fotsiny talita kumi o misy olona eto mbola vo manomboka kelikely ny fahafatesany eo amin'ny fiainany manomboka mangatsitsika ara-panahy izy manomboka potipotika ny zavatra eo amin'ny fiainany manomboka misy fampitena tsikelikely mbola tsy gravy io ianao le nresaka tamiko teto ianao io mbola tsy gravy mbola hoe hodidiny ianao zany le nresaka tamiko teo iny a talita kumi mifoaza am'izay mifoaza fa tsy maty akory ianao fa matory ry zazavavy ho ia aminao mpitsangana tena andre an' Jesosy izy ny olona teo efa ela no niteny foaza ho ahy lozanao fezay azavelanao rerineny fa tsy henony zany satria izy tsy Jesosy tsy manana ny fahefanananan'i Jesosy de zay mahay miteny amin'ny maty halleloja androany a reo olona mbola vo maty voaingana maty fahavelona o zay anabavy Marizao mbola kelikely de ny mbola kelikely verena amin'i Jesosy anto verena aza miandry ijery karazan'olona roa hafa mantsika aveo mengeza ihany io fahafatesany io fa ty vo maty veo talita kumi eo teneny ny tenanao androany manomboka hainao ohatrany kivikivy ohatrany
avavotra tsy de nisy fifandraisana tamin'Andriamanitra ohatry manomboka tonga ny olana zao tenenina talitakomy a talitakomy eo talitakomy foazy misy raha ray koa de iny nitsangana iny misy raha ray koa efa maty efa somary lavilavitra ndray le fahafatesana de any amin'ny lioka ndray zany misy an'zany any amin'ny lioka toko fafito a de ny soramandry a andiny faraika amby folo nananganan Jesosy lay zanakalahan'ny mpitondra-tena tao naina nisy ramatoa zany teto efa nitoritsika ty de manana zanakalahy tokana manany tena de maty ary efa maty izy a de hoy ny ten'Andriamanitra hoe indro nisy fatin'ny lehilahy anankiray nentina nivoaka izay zanaka tokany reny sady mpitondra-tena rahavehivavy ary nisy vahoaka betsaka koa nanaraka azy tao avy tao an-tanàna ary noho nahita rahavehivavy ny tompo de onena azy ka anao tamin'ny hoe aza mitomany fa maninona mitomany maty ake aza mitomany halleloia tsika no io tsika no mitomany amin'io fa Jesosy rehefa mifarena amin'io tsy mitomany amin'io Jesosy tsy mitomany amin'ny olana Jesosy tsy mifarirotra amin'ny olana Jesosy tsy mihemotra amin'ny olana fa neny Jesosy ny maty aza matory aminy halleloia zao ndray teneny Jesosy de nanantona izy ka nanendry ny trano vorona de nijanona iny zay nilanja andiny fa efatra amby folo tapany faharoa ary hoy Jesosy ry zatovo ho aminao miarena avery lavitra zany miarena tsy talitakomy tsony a talitakomy zany a teny mory zany a tambitamby zany a ry zazavavy tsangana am'izay moa ao zany zanako zany tsangana talitakomy fa ty miarena am'izay ianao halleloia iny le izy efa tao anaty trano vorona izy ina moa anaty trano vorona zany efa manomboka efa andeha ho alevina efa andeha ho alevina efa lasa lavilavitra kokoa le fahafatesana tam voalohany mbola ohatrany mbola ambony fandrina mbola mafana ozy mbola le azo ampiakanjona fa ty efa ny akanjo efa le miridiridy be efa le miridiridy be reny efa maty efa ao anaty vatapaty fa zao rehefa namalala neny Jesosy namaty vo eo namaty anaty vatapaty tsotra fotsiny rehefa Jesosy miteny temandre ny anongonongona maty tsy andevenambelona io lehilahy io tsongotsongony io alohan'ny aminosana azy sy ny sisa resy lahatra ny olona tena maty vandao alevina fa neny Jesosy mbola janona kely azafady a fa maninona misy olona matory ngetinareo iny matory ahoana raha ngatiako zavatra le matory io eno tsara ary ry zatovo miarena halleloia tonga de nitsangana tonga de nitsangana io olona io indray misy olona koa karazan'zany olona zany eto misy olona koa karazan'zany eto efa lasa efa ao anaty trano vorona ny fiainana anefa ao anaty vatapaty ny fiainana efa andeha ho alevina efa andeha ho alevina zany efa tena lasa lavitra ny fampotehana efa andalana mpisaraha-panambadiana efa eo andalana tena ho afabaraka efa ny anaty trano vorona ny tranonao ny fatinao ianao velona fa le fatin'ny fiainanao ozany hoe tena fa maty ny fiainako potika ny fiainako efa anaty trano vorona efa andeha ho alevina ho aleviko ty Jesosy mijanona aloha hoe halleloia avia ty ry zatovo miarena donga de niarina maty efa mangatsika efa ho alevina fa ny sofiny mbola mandre satria eo le fananganana maty sy fiainana de Jesosy Kristy aza mba mifanena am' Jesosy ihany a fa mandre ny maty zany feo an'Andriamanitra zany le avanamalala mamakivaky vatolampy zany mamakivaky ranomasina zany mamakivaky abakabaka zany fa ny sofiny maty mandre an'zany mety misy olona koa toatra zany efa ny anaty trano vorona ny fiainanao zany efa ngezangeza kokoa nole tamin'ny voalohany fampotehana tsy zazavavy matoritsony fa efa zatovany anaty vatapaty fa mbola teteny aminao androany mbola iteny amin'ny fiainanao Jesosy androany ry zatovo miarena de miarina io aza sodokana resy lahatry ny sy ampitahorin'ny trano vorona fa ny zava-dehibe aminao na de efa anaty vatapaty aza ny fiainanao ny fanontaniana apetrako aminao mifanena am' Jesosy ve anao am'izao fotoana zao de andrean'i Jesosy ve anao am'ty androany ty halleloia
Alleloia. Misaotra sady misy fotoana mifampahiro ihany nareo mankasitraka anareo. Mety nidora tamin'ny vatapaty marina raha latojy ny lohany. Mety nitohizan'i Jesosy ka. Ery zatovo, miarena, ny fantatria amin'ny vatapaty isa dia midora ny loha. Marina hoe zany raisonnement raha latojy zany. Tonga dia fa Jesosy tsy maintsy nanambatra ka efa teneny moramora. Ry zatovo, miarena, nefa tandremo ihany, fa misy vatapaty. Tany tandremo. Dia mba nanomboka niarina moramora e. Kizika efa mare. Alleloia. Mampime marina ke mieritreritra zay. Fa dia nitsangana narehan Jesosy. Ila efa matimaty kokoa, efa ngezangeza kokoa ny olana, efa ngezangeza kokoa ny problème. Miady teny lalatotry teo dia mimekely. Fa nisy anankiray maty. Mahampimeka lalatotry le mieritreritra le zatra teny. Miaratsy fa tena mahampime mieritreritra le zatra teny lalatotry. Miara-mimeka aloha tsika. Misy fotoantsika mitomany, misy fotoantsika mampime mieritreritra le izy. Mitsangana le izy dia dora aloha dia fahaza fanondroana. Dorana. Zay raha lalatotry. Ajantsika any iny fa to dia nitsangana le izy. Efa nitsangana le izy dia natolotra renitra. Ndao aloha tsika hihaino hira anankiray e. Ndao sy tsika hira iray aloha fa anjara ohatrany sao dia mampime le izy dia andao aloha tsika hanao hira anankiray. Ndao sy tsika hira anankiray aloha hira mahafinaritra. Na aloha tonga dia tohizantsika e. Miaratsiny kely miaratsiny fa tena nampime anahy le izy dia fa mifantoko amin'ny toriteny ihany tsika ao anatin'izay. Dia nitsangana le olona. Sy tsika hira anankiray a. Ndao sy tsika hira anankiray a. Na aloha tohizantsika fa afaka le fimehezana teo. Tsika moa tsy maintsy mifaly. Misy fotoantsika tena mety mba mihetsika ngamba fahotana zany fa nampime le zavatra teny an-dralatotry teo zany tena nampime dia nisy zavatra be dia be sary taty an-tsaiko a dia nahatonga anahy koa lasa tena foye kely mihitsy aho teo a. Fa misaotra an-dralatotry tsika mba nampitsikitsiky kely antsika. Alleloia. Dia nitsangana iny dia voalazan'ny ten'Andriamanitra fa nomena Jesosy an'ilay vehivavy. Ry havana na maty tahaka ny ahoana. Alleloia. Alleloia. Tsy manakana ny olona. Ny alalan'ny fahafatesan'ny olona zany. Tsy manakana ny fahenonana tsy fahenonana an'i Jesosy. Fa maheno. Any amin'ny vakinana babitsika maro izao teo ny momba ny Lazarosy. Any amin'ny Jaona 1:20.
izay tena tantara tena hoe anisan'ny nampieky vahoaka ry havana malala zany hoe lehilahy anankiray efa maty ary efa maty izy a fantatra tsara mihitsiny hoe io a fa maty ary tsy tany anaty trano vorona tsony fa izy efa ny anaty fasana ary le fasana efa nidina satria tsy vao eo fa efa efatrandro no nihidy mazonao tsaina moa zany ravana misy fotoa zay nandevina tany amina toerana anankiray de narary be ny andoha fa eo akaikiny toerana nana nisy fasana ray tsy tsara hidy de maimbo be mihitsy tena ratsy fofona be mihitsy de Lazarosy ny tadidiko voalohany tam'izay zay nandevina zay tena ohatr'izany zany le Lazarosy efa efatrandro a maimbo be i Marta ny teny efa maimbo izy ahoaka itsika ny tenin'Andriamanitra rehefa miteny izy hoe raha tetonao tsy maty ny anadarako Jesosy ny tenina hoe za ny mpananganana matsy fiainana zay mino aho na de maty iza de ho velona indray ary rehetra velona ka mino aho de tsy ho faty mandrakizay halleloia ary ny tena marina zay mino an Jesosy de mandre azy ihany koa ary zay mieno azy de velona halleloia lasa Jesosy etretinao ravana hoe olona efa mifono fehipaty a olona efa maimbo e fa tena teneniko anao fa nasian'i Jesosy nakisaka ny vato zany ny atao hoe finoana ary ny olona teto a tsy mbola nafantatra ny zavatra ataon'i Jesosy inona no ataon'i Jesosy eto ny ataon'i Jesosy de tsotra ihany iresaka halleloia iresaka araka le teny vakina Vavy Maria zao teo hoe andrenesan'ny maty ny feo any zanak'Andriamanitra ary zay mandre de ho velona teto ry havana malala tsara fantatsika zany fa raha nisy maty anankiroa le zazavavy kely sy le zatovo de azotsika antoka zany hoe tsy hoe olona spesialy reo tsy hoe olona hafa kely reo fa olona ohatry ny rehetrarehetra ihany fa mifanena tamin'i Jesosy tsara fantatsika tsy hoe olona tena hafa mihitsy zany reo nanamboaran'Andriamanitra reo de afaka manana sofina fa maty ohatry ny maty rehetrarehetra ohatra tsika rehetrarehetra fa saingy nifanena tamin'i Jesosy zay ny zava-dehibe amin'izy nifanena na de efa atao anaty fahafatesana azy nifanena tamin'i Jesosy ninona fiainanao am'izao fotoana izao ninona fahampitehan'ny fiainanao ny zavatra tanjona amin'io fiainanao io de nifanenan'io fiainanao io amin'i Jesosy na de efa maty na maty vo eo na efa ny anaty trano vorona na efa maimbo any anaty fasana ny tanjona io fiainanao io ry havana malala de nifanenanao amin'i Jesosy halleloia ny ifanenanao amin'i Jesosy halleloia nasian'i Jesosy nakisaka ny vato rehefa nasian'i Jesosy nakisaka ny vato de zao esory ny vato ny salasala Marta Jesosy a oka zao Jesosy a fa hoana tena efa maimbo izy tena efa maimbo isaky izy rehefa mandevina ohatr' zao zay Jesosy a eo amin'ny fahefatrandro efa potika efa manomboka maimbo ny razana ary eo amin'ny fahefatrandro mihitsy manomboka misy fahampotehana ny anatin'ny fitaovan'ny maty de mahatonga azy maimbo zay novantsika formole reny mahafantatrao ny teny Jesosy Jesosy ngery havana ry amin'ny andininy faraika amby folo ny teny matory laza io indray le matory le zazavavy tarina zay Jesosy fa tsy maty raha zazavavy fa matory meny olona fa eto ndray Jesosy de miteny amin'ny mpianatra ao amin'ny andininy faraika amby folo amin'le Jaona toko faraika amby folo teo izany olona zay ny rehefa afaka zany de hoy izy taminy matory Lazarosy rakaizatsika fa andeha amo azy a matory ay Lazarosy natory tao am-pasana ny tena marina ao anatin'ny fasana io feno olona matory feno olona matory ao ahoana tenenao an'izany ahoana teneko anao an'izany mety ozy ianao hoe Lazarosy mbola tsy maimbo mbola vao maimbo fotsiny fa ny sasany hoe efa taolana ry havana malala
nga adinonao tantarany amin'ny Ezekila toko fito amby telopolo fa nga adinonao revana malala fa ny amin'ny Ezekila ndaova kitsika zany teny zany any amin'ny Ezekila toko fafito amby telopolo any misy mifanoarana ny amin'ny apodina Israely sy ny anakabanana azo firenena ndray anjakan'i Davida magiko aminao tao amin'ny tanànany tao amiko ny tanàn'i Jehova ary fanahy no nitondran'i Jehova nivoaka napetrana teny amin'ny loha safen'ny taolana ary nitondra nandehandeha tamin'ireo izy ary reo betsaka de betsaka zany ary reo maina de maina hitanao anatin'le fasana misy any Lazarosy io fen'olona matory ao fa ny sasany Lazarosy mbola nofo efa maimbo fa ndrehetrehitra efa taolana daholo efa taolana ny tena marina reo rehetrarehetra na ino matory daholo reo amin'i Jesosy fa sasany maina matory sasany mbola lena matory fa matory ary reo rehetrarehetra reo matory Jesosy miteny rehefa avy nisaotra an'Andriamanitra izy avy nivavaka ray eo misaotra anao de mpaninao ianao raha za de fantatro fa miainao mandrakariva ianao fa noho ny vahoaka mitsangana manodidana lazaiko zany mba inony fa ianao naniraka ary rehefa nanao zany izy de niantso tamin'ny feo mahery niantso tamin'ny feo mahery tsy niteny intsony talita komy satria zao tsy maty vo eo ntsony io misy fotoana ianao ny fomba hamerenan'Andriamanitra anao mbola tambitamby zavatra talita komy ndo amo ivavaka talita komy rehefa lasa lavilavitra io fahotantsika sy fisarahantsika amin'Andriamanitra io somary mafimafy zay antso zay fa rehefa lasa lavitra be fanepasana tsy maintsy amin'ny feo mahery ny etson'Andriamanitra anao ary misy olona eto tena efa amin'ny feo mahery ny etson'Andriamanitra azy mandrenesa am'izay ianao androany miaino ny antson'Andriamanitra fa efa mahery vaika be io antson'Andriamanitra aminao ry Lazarosy mivoa amin'ny teny mafy ary teto Jesosy rahantsika mandinika fa gamborana tsy efa Lazarosy ny andeha hoatsangan'i Jesosy ny ainga avaria amin'ny andininy faraika amby folo zao de efa mifantatra fa andeha hanangana ny Lazarosy ny olona rehetrarehetra teto avy nandevina any Lazarosy ary Jesosy raha miteny hoe aiza ny nasianareo azy de i Lazarosy ny resaka de rehefa hoe akisaona esoriny ny vato de hanangana ny Lazarosy fa inona ny mahatonga Jesosy miteny ry Lazarosy voalohany efa misy maty maro de tahaka ny manao appel any am-pianarana ihany zany Andrina Suzel présente Marie Jo Vonivanja présente Ansel Linda présente manao présence Jesosy teto fa zao tsy maintsy nitonono ny Lazarosy ry Lazarosy fa raha vao tsy nitenenina fa nitenena fotsiny mivoa voaka daholo ny faty rehetrarehetra tao satria ny faty rehetra tao nge maheno an Jesosy maheno daholo samina ino hoe mivoa fa nijenina tonga ny Jesosy nitenena ny avany sasany efa tsy teo intsony gamba ny olona de asa hoe iza daholo raha Bernard ry Jean Bato ny veriny tsangana daholo fa Lazarosy ry Lazarosy mivoa anjaran'ny Lazarosy amin'ny anaran'i Jesosy mba hiteny izy ry Ansel Linda mivoa ry Mampionina Kira teo mivoa ry Olokaraja Mandimby mivoa ry Berta Saba mivoa ry Mariso Lantonirina ry Andonirina Mama Valentina ry Zinateo Felana Rakoto ry Sendra Betsy Tahiry Mario Flera mivoa halleloia raha tenena fotsiny hoe mivoa daholo zay maty na hoe mivoa fotsiny mivoaka tany daholo satria samy nandre fa teo de nitenena Lazarosy ndana ozy maty rehetra tao azy fa teneniko anao fa ny faty rehetra tao na efa taolamaina azy de nandre tahaka ny tao amin'ny Ezekila ity satria tenen'ny Jehova hoe mamina ny am'ireo de ho velona reo ry taolamaina mino ny tenin'ny Jehova am'reto taolandreto indro asiko fofonaina nareo ka ho velona de asiko ozatra nareo de ampaniriko nofo de hosaranao koditra de asiko fofonaina ianareo ka ho velona ka de ho fantatreo fa zany Jehova nefa raha ny tantara io fa tsy tenenitsika tsony tsangana daholo taolamaina tsangana ohatr'ireny hoe
lasa nisy nofo de nisy sozatra de nisy hoditra de nisy volomaso de nisy maso de nisy nify ohatrany ndre ianabavy angela reny nify ny tena mbola tena complète ny tena mitsiky foana matsy izy isaky vesaka aminazy tsika ria halleloia nefa toa lamay anteteny aminao zany androany maty ve ny fiainanao am'izao fotoana zao fa ny maty mandre ary maty afaka miaino mbola misy antenaina ho an'izay rehetra velona ho ny tenin'Andriamanitra ny velona ihany ny afaka miaino ny anangana anao androany tsy ny herinao fa ny sofinao miaino ny antson'Andriamanitra aminao halleloia hoy any ny tenany amin'ny Joba manao hoe any amin'ny Joba 1:20 any fa ny azo izy de misy antenaina de kapaina azo antenaina ny azo na de azo ny fa azo antenaina ny azo satria na de kapaina azy izy de mbola hitsimboka indray ka tsy maintsy hisy ny solofony na de tonga antitra amin'ny tany aza ny pakana ary maty ao amin'ny vovoka ny fotony maty a fa raha mare fofondrano izy de hitsimboka indray andrahaka takany azo taoranamboleny inona le fofondrano tenin'Andriamanitra inona le fofondrano feon'Andriamanitra inona le fofondrano toriteny maty ny fakany a fa velona indray satria nandray fofondrano amin'ny anaran'i Jesosy mba ho fofondrano renao ny ty toriteny ty a za zany androany tsy te-antany aiza ho aiza le fahafatesanao inona le olana fa ny zavatra fantatro de tokana afaka mandre an' Jesosy io fahafatesanao aminao afaka mandre an' Jesosy io de afaka hitsangana ianao maherezy ianao a maherezy ianao a amoanao amin'ny toromasonao ne izay fehitretinao fahafatesana amoanao ane Jesosy halleloia amoanao ane Jesosy de ho tahiny ianao a de hitsangana indray ny fiainanao a halleloia hitsangana indray ny fiainanao ary rehefa hitsangana indray ny fiainanao de ho tahin'Andriamanitra ianao de ioatra lavitra anao ny teorotaka ny Joba Joba nino fa fofondrano ihany ny vahaolany eo amin'ny fiainany ny teny ny fofonaina ny herin'Andriamanitra de nitsangana izy za androany tsy antananao aiza ho aiza le fahafatesanao teo am'le dingana teo am'le vehivavy kely ve ilay mbola nyteneny hoe Talita Komy sa dingana teo am'le lehilahy efa anaty trano vorona hoe miarena sa efa le dingana any amin'ny Lazarosy a ry Lazarosy mivoa efa ny apasana tsy te halalana zany tsika fa ny zavatra fantatsika androany mitsanga zay rehetra ampifanina amin'i Jesosy ny zavatra rehetra de hainy atao anjaranao fotsiny androany tompo raiko ny feoanao a intia hainao atao ataontsika zany izany a ho voninahitry'Andriamanitra de hivavatsika aorianan'izany samy hitentsika hoe hainao atao Andriamanitra halleloia hainao atao hainy atao Nyanzera Sota Jesosy ankehitriny kosa halleluia halleluia teneno hainao tompo amen Jesosy zao trangizao hainao ovaina hainao atsara ina sotra Jesosy fa hoy ny tompo izao no Jehova Andriamanitra no nofirehitra no misy zava-mahagaga zay tsika o alleluia Andriamanitra mahagaga ianao Andriamanitra mahatalanjona
rehetra eo ambany fahefana Alléluia. ny Mafindrindra tompo no navela avela ihany anao reny tonga amin'ny tonga ny fety feo fitarainako sangira raha mijery fotsiny any alehibe anao fahefanao dia mitrakindray aho iainao atao ain'Andriamanitra atao iravana. Halleluja. ny mafindrindra no navela iainako tonga amin'ny feo ny fitarainako sangira mijery ny fahefanao mitraka ainao fahainy atao io. Halleluja. Amen. Jesosy any. Yareti matsesi chani reula na masauzani oh ya bagasara geberge shagara mi Halleluja. Anao tsy ova ho ny falembiazana sy ny hery voninahitra sy ny famirapiratana rafiandriana izay rehetra ny an-danitra sy ny diavana anao ny fanjakana Jehova ary anao ny fisandrana oloany ambon'izy rehetra ianao satria mpanjaka ianao manam-pahefana ianao. Halleluja. Alléluia. Arak'izany izany rehefa malala dia manana finoana ianao a. Fa hain'Andriamanitra atao ny zavatra rehetra. Hainy atao io. Inona ilay olana? Fa to dia paherezana anao fa hainy atao io. Ny tena marina vao mahita ny olana fotsiny Jesosy dia ianao mahita an'io fahafatesana fa Jesosy mahita an'io mbola matory fotsiny io. Halleluja. Ho tahin'Andriamanitra ny ianao, ho foaziny Jesosy anery avany ianao amin'ny toromasonao io. Dia ho atsangana ianao, dia ho averina amin'ny loniny, ho atsangana ny aminao manontolo, dia averina amin'ny loniny fiainanao. Tsy amin'ny loniny ary ny filazan'izany ry havana, fa neny Joba ny verina avoroeny mihitsy. Mbola teteny aminao fa hain'Andriamanitra atao zany. Jehovah Andriamanitra ny nofo rehetra moa misy zava-mahagaga izay tsy hainy atao va. Dia anao tsika amelona ny fanantenana antsika fa tsy hagneny eto ry havana, tsy mandany fotoana fotsiny fa mihaona amin'ilay mpanangany, ilay fananganana amin'ny maty sy fiainana. Dia samy hitentsika androany anatin'ity vavaka ity Jesosy mba hatsangano aho. Halleluja. Azon'Andriamanitra atao manangana anao, tsisy fisalasalana zany. Na inona fahafatesana misy eo amin'ny fiainanao, ho atsangany Jesosy anie zany androany. Androany ihany manomboka eto amin'ity fotoana ity raha mino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Halleluja. Ary ianao mila mahita ny voninahitr'Andriamanitra satria ny voninahitr'Andriamanitra dia mila seho isan'andro. Halleluja. Fa manana finoana ianao. Halleluja. Hivavakantsika amin'izao fotoana izao ary hivavaka ho anao ihany koa ny tenako. Misaotra Jesosy, tena misaotra, tena mankasitraka. Miteranao zahay, manome voninahitra ny anaranao zahay fa lehibe ianao sady tsara ianao dia tsy misy azo oharina aminao. Misaotra Jehovah Andriamanitra satria nokarakarainao zay teto tamin'ity androany. Tao anatin'ny adiny ray sasany dia nokarakarainao zay. Ary nandre feo mahafinaritra zay androany hoe talita komy, mitsangana, ry zazavavy, ry zazalahy, miarena.
Halleluja. Mivoa. Ary devony zay Jesosy hivoaka androany. Hivoaka n'ilay fasana misy anay. Ilay misy fahafatesana eo amin'ny fiainanay. Tena Jesosy tena vangiony tsirairay avy isa-tokantrano isam-batan'olona ny tokantrano amin'izao fotoana izao Jesosy. Dia atsangandro fa misy fahafatesana any. Misy fahafatesana ao ananinao Jesosy. Atsangano Jesosy. Atsangano Jesosy. Fa mila mitsangana izay. Mila mitsangana ny fiainanay. Mila mitsangana ny ara-panahinay, mitsangana ny ara-pitiavanay, mitsangana ny ara-bolanay, mitsangana ny ara-pahasalamanay, mitsangana ny aminay manontolo Jehovah Andriamanitra. Halleluja. Ny voninahitra ny eo anao Andriamanitra. Ny saotra sy ny derany eo anao ry tompo-tianay. Za matoko Jesosy amin'ity androany ity. Fa tsy kisendrasendra zao zavatra iainanay zao. Misy olona iantefana zany teny zany ary engana izao toriteny zao, zao fandarana zao, ho fofondrano reny zany olona zany indray androany. Ka hitsimoka indray izy na dia efa maty any anatin'ny vovoka sy ny tanana zany fakany. Andriamanitra dia hisy fofondrano reny amin'ity androany. Tanatin'izany toriteny zany. Dia ho velona indray izy. Dia hisandrahaka vaovao indray. Dia ho velona sy maitso tahaka ny vaovao indray. Ho fialokalofan'ny olona mihitsy Andriamanitra. Io fiainana efa tsy nisy io Jehovah Andriamanitra hialokalofan'ny olona izay. Ho fitahinao amin'ny manodidina izay. Ho tahinao mihoatra ny rehetrarehetra. Ho voninahitra ny anaranao. Misaotra Jesosy. Mamelany eloko izay rehetra tanaty fahafatesanao tamin'ity androany ity. Ary te hanangana azy ianao. Ianao rehetra izay mety mandalo olana ady sy ny sisa ka miandrandra izany fananganana izany dia izao ny ataovy ao an-tsainareo. Teneno Jesosy, za Jesosy tsy verina ho faty intsony. Ialako amin'izay ty zao tontolo zao ty. Za Jesosy tsy verina ho faty intsony raha atsanganao amin'izao. Fa anangana anao Andriamanitra ry avana. Anangana anao Andriamanitra. Mihoatra lavitra anao izay eritreretinao mihitsy. Halleluja. Ankasitraka Jesosy. Ankasitraka ny amin'ny zavatra rehetra ateny. Ny dera sy ny haja, ny saotra sy ny voninahitra Jesosy. Ny efa tolotraianao hatramin'izay, hatramin'ny taloha dia ho mandrakizay. Raha misy tsy voalazako Jesosy ianao malala ny masoa dia apetrako ambany fiainao zany. Raha misy tsy voalazako dia anao mihoatra lavitra ianao, mikarakara ny fiainanay, mikarakara ny aminay manontolo. Sotra Jesosy. Ankasitraka ny Tompo. Halleluja. Dia vosi Satana dia afatrao amin'ranao tsy afaka hitsaingana dia litera ray tamin'izay nafampiteta azy androany. Fa samy amoha avy zato eny am-pon'ny olona tsirairay avy ny tenin'Andriamanitra teto. Misaotra Jesosy io. Halleluja. Amen. Ivavaka ny firenena Bavy Berta amin'izao fotoana izao ampandrotsika ny Babitsika Berta fa ny Koeta ivavaka ny firenena. Tay tompona Bavy Berta. Afaka miteny vena Bavy Berta ivavaka ny firenena. Iny tombosika rehetra iara ivavaka risika. Ry Jesosy tompo tsara indrindra mbola faly misaotra anao izahay. Misaotra anao tompo satria nomena fotoana mbola nahatratra izao fotoana ankehitriny antsoaneny anaranao izao. Nanao izay raha tsy teo masonao izahay tompo kanefa Jesosy isaoranay ny amin'ny famindrampo izay nomena ho anay rehetra mbola afaka mihaino ny teninao masina. Afaka nideranao tamin'ny alalan'ny herin'ny fanahy masinao izany. Ary isaoranay lehibe tamin'ny fitondranao. Nomena ny teny ny mpanomponao, nitoriana tamin'ireto mpanomponao ireto. Tsy hainay ny tsy isaotra anao amin'ny lehibe ny fitiavana ho anay Jesosy Tena vonina zahay hitsangana amin'ny alalan'ny herin'ny fanahy masinao. Hiala amin'ny fahafatesana izahay Jesosy satria matoky ny fanatrehanao izahay. Matoky ny fitantrananao izahay, matoky ny herinao tsy manan-kera tsy amin'ny alalan'ny fanahy masinao. Ary amin'izao fotoana ankehitriny izao Jesosy malala tsy miafina aminao ny firenenay, ny Madagaskaranay, tena miondrika eto anatrehanao mitala ho aminao izahay. Velome antro amin'ny alalan'ny herin'ny fanahy masinao ny fitondrana avy aminao izany firenenay izany. Mba tena hifantoko aminao Andriamanitra, hankatony teninao ary hanana sofina tsoho lalidalovina ihany fa tena hanentenao masina. Tompo Andriamanitra mamindrafony an'izany firenena izany
raha misy nataon'izany vahoaka alasy rehetra Jesosy raha misy ny fahafatesana eo amin'ny firenenatro amin'ny alalan'ny fampitana maro isan-karazany dia mifona eto anatrehanao matoky ny fitsahanao aty amiaiky hitsangana hankatonon-tenao tena handreny tenao satria ianareo ihany no tombo sy mpamonjy ny izany firenenay izany ny fahantrahan'Andriamanitro ny karakaina izay mandalo amin'ny firenenay amin'izao fotoana izao dia matoky ny fanatrehanao ny amin'izany firenenay izany ianany mahalala ny mahasoa rehetra indrindrandrindra ny fifoazana mialan'ny ara-panahindriamanitro dia petraka feno am'larana amin'izany ary isaranay ny amin'ny fitaovana rehetrarehetra lesina nanatanteraka izao fandaharana izao tsy hainay ny tsisy sotrana Jesosy satria ny herin'ny fanahy masina lesina nanatanteraka izao fitombavaka izao ny herin'ny fanahy masin'Andriamanitro ny nenonay ny teninao masina natozo anay velo ny fanantenana ny amin'ny fanarahana ny dianao ary tena manana fanantenana fa tena hitsangana izahay Andriamanitro hanaradianao misaotra ray io misaotra fanahy masino haleluya amen Alléluia. Misaotra betsaka ny anabavitsika Berta tao anatin'izay vavaka ho an'ny firenena izay dia misaotra anao ihany koa misaotra anao rehetra nandray anjara teto androany ranabavy Angela avy any Chine nitondra ny vavaka fanombohana ranabavy Marijo avy any États-Unis nitondra ny toriteny ranabavy Berta avy any Koweït no nitondra ny vavaka ho an'ny firenena dia misaotra anao rehetra naharitra ny teto hatramin'ny farany tapitra eto fandarantsika fa ny fandarana ny tapitra fa ny fiarahantsika tsy tapitra afaka miditra mihaino ny akiradio ianao www.andramokaizao.com www.andramokaizao.com dia miditra ao anatin'ny site web ny akiradio ianao dia mihaino radio tsy dia misy zavatra be dia be hojerenao anaty site web antsika eo tsisy fotoana mbola anaovana an'izany tsika fa ny zava-dehibe dia anao mandrea fofondrano isan'andro dia misy toriteny isaky ny adiny 3 amin'ray amin'ny 4 amin'ny 7 amin'ny folo maraina rapitso amin'ny folo maraina mandeha ao zao fandaharantsika izao rapitso amin'ny 9 maraina amin'ny akiradio dia mandeha ao ilay fandarana izay ataony anabaviaina teninaina izay vakina isan'andro dia ao amin'ny Facebook amin'ny 7 maraina dia meno finaritra antsika rehetra ho tahin'Andriamanitra raha mbola sy tonga amin'ny ray lanitra Jesosy dia eo neto tsika rapitso amin'ray amin'ny 4 amin'ny 7 amin'ny folo ralina koa mbola misy toriteny foana ankoatran'izay ny hirahira ara-pilazantsara izay lahatra mampioninao tolotratsika mpitiavana samy tahin'Andriamanitra misaotra an'Andriamanitra koa tsika fa nanomboka androany ny famanana ny ankizy any Madagasikara atao amin'ilay groupe Gamaliel izay nanangonana antsika vola ary dia zavatra hitoy izy io satria dia isan'andro nanomboka androany zany tsika isan'andro ho alefa aminareo ny sary rehefa avy eo ihany anao publication rehefa napotra n'izany hetsika izay natao androany izany any napotra sary isan'andro fa manomboka eto zany dia mamoky ankizy foantsika isan'andro raha mbola tsy ritra koa ny eo ampelantanantsika ka mbola entan'ny fanamasintsika rehetra mba mahalala tanana kely amin'ilay kely avy any anatintsika antsika tsy mila zavatra be dehibe hoe tsy maintsy zao na izao fa zay kely vao tsy rambotanana no atambatambatritsika dia mahatonga ny hoe ray mbolanja 5 ihany ny ariary ny fomba fiteny dia ho tahin'Andriamanitra ny ianao amin'izany raha mbola misy azo ny tananao atao dia araka ny teninay ianao hoe tantara mitoy io manomboka androany tsy tsahatra ntsony no famahanana andreo ankizy ireo alefa aminareo ny sary mihinana yaourt ireo mihinana mofo ireo isaky ny amin'ny goûter any amin'ny maraina zany sy ny amin'ny hariva ihany koa dia mahatonga an'izay be dia be ny ankizy tsy ampy sakafo any Madagasikara alefa mody fotsiny satria maninona satria tsy ampy sakafo mianana an-trano dia tsika indray na dia tsy hoe association ngezabe tsy hoe mpanan-karena be daholo tsika fa zay kely aty amintsika mofo 5 sy azan-drano rony tany amin'ilay zazalahy kely fa ino no nentin'ny Jesosy teo anatrehan'Andriamanitra dia mba tahaka izany koa tsika reny mivolavola entintsika eto reny izay tsy aminay tsy kely reny Jesosy raha toerana nijery fanaty lefa manano tena tsy kely reny fa ngeza indrindra izy zay koa tsy mba mijery andreny hoe kely so dia menatra ny hoe 10 € fotsiny ianao na tsia ngeza be mihitsy zany ale surtout avy antsika vola malagasy zany mahavita zavatra dia mitondra anjara lehibe amin'ny fanjakan'Andriamanitra isika manao zavatra amin'ireny kely sy bitika sy madinika reny samy tahin'Andriamanitra raha mbola sy tonga amin'ny ray lanitra Jesosy dia eo neto tsika rapitso amin'ny lera tahaka izao dia farany araka taminao teto mahireza daholo tahiny tompary alleloia